Socavitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky eo amin'ny magasin Baolay. Crée ton style avec Tio Sergio. Sharp, idéalement vôtre. Idéalement vôtre. Socavitre, Baolay, Université GSI, magasin Sharp tsara lalàna, bijouterie Tio Sergio, manolotra anao ny vaovao. Ratsy kokoa noho ny zava-misy tamin'ny taona 2016 ny zava-misy ankehitriny tsy mitombona ny fiarovan-tenan'ny filoham-pirenena raha ny fanazavan'ny mpahelalana Willy Razafindratovo. Na manaikina tsy ny motion d'empêchement nataon'ny solombamoaka ny HCC miozongozona hatrany ny sezan'ny mpitondra. Efa manana tota taratasy maromaro mikasika ny famotsim-bola izay mifandray mivantana amin'ny fandroanana andramena samy finina hoy ny tale jeneraly Androandry. Nilaza kosa ny Prime Ministre fa mety misy ny ifandraisana amin'ny fananganana ny chaîne pénale isana ny andramena ny ambarany fa fanozongozona ny fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Lafo ny 5 azo any Madagasikara raha ampitaina amin'ireo nosy manodidina afaty amin'ny ranomasimbe indianina manampitrotraka izany ny olana amin'ny fandriampahalemana sy ny laza ratsy ny Madagasikara any ivelany amin'ny resaka politika hoy ny matianina ny tontolon'ny fizahantany sakana ho an'ny mpizahantany maniry no tonga eto ireo. Mandripaka ny aretina tazomoka any amin'ny faritra atsimo Madagasikara tato anatin'ny iray volana, anjato mahery no maty ao anatin'ny 5 volana. Raha ny fanazavana azo hatrany tsy miasa araka ny tokony ho izy ny 5.7 isanjato ny lay misy odomoka tokony harovana amin'ny moka. Farany mandidina ny 2 miliara dolara ny volan'idra nandritry ny fiadinan'ny tompon-daka teo amin'ny baolina kitra tamin'ny Brezila farany teo. Kolikoly avoleta no nitranga tao anatin'ny 4 taona mahery tompona andraikitra 5 ao amin'ny fifany voarory amin'izany. Ny andinindin'izay vetrany. La technologie d'éclairage du TV LED Changong est la plus avancée du marché. Full HD, ultra fin, ultra complet et design. Le téléviseur LED Changong ouvre les portes du cinéma 3D dans votre salon. TV LED Changong, la meilleure TV à Madagascar et dans le monde entier. Baolay, toujours meilleur. Socavitre en Outapenac, menuiserie en aluminium, rideaux métalliques, volets roulants, vitres, tôle, Socavitre en Outapenac, 020 22 682 28, 033 11 256 63, Socavitre en Outapenac, très sincèrement à votre service. Bon ben je vais partir là. Hein. Ok. C'est bon là? Ouais. Pas de bisous? Non, ça va. Rejoignez Annick Beauté, spécialiste en coloration, coiffure d'événements, tissage, coiffure pour hommes, pack mariage. Oh, pas de bisous? Non, ça ira. Voulez-vous être une femme sublime, attrayante et sûre de vous? Mon secret, Annick Beauté. N'hésitez plus, affirmez votre personnalité chez Annick Beauté. Annick Beauté, notre secret. Situé dans une nouvelle ville, GSI Bypass, Université pionnière d'Avarajan, vous propose 4 filières clés.
informatique de gestion, multimédia et communication, génie management du BTP, management des affaires. Inscription encore ouverte avec GSI ITOS. Téléphone 034 38 174 74. GSI Bypass. Téléphone 033 17 689 34. GSI, un passeport pour l'avenir. Ho andrendrehitra nanomana fanomezana ho anareo ny magasin Sharp eo akaiky ny pompier tsara lalàna. Feno petits électroménagers avo lenta amin'ny vidiny tena mirary ny lakozianao. Misy aspirateur, mixeur, rice cooker, table de cuisson, haute aspirante sy ny maro hafa. Ahitana grands électroménagers ihany koa ny magasin Sharp tsara lalàna. Ohatra amin'izany ny congélateur, réfrigérateur, refroidisseur, na koa four encastrable sy machine à laver. Ho an'ny sofina sy ny masindray, manolotra appareils électroniques toy ny musique, microsystème sy TV LED Full HD ihany koa ny Sharp. Ho an'ny fetindreny izany, matika magasin Sharp. Mahazo garantie 12 volana sy service après-vente izay mividy appareil Sharp. Aza misalasala ary manantona ny magasin Sharp eo akaiky ny pompier tsara lalàna. Sharp, idéalement vôtre. Idéalement vôtre. Lefmet, spécialiste de meubles de maison et de bureaux, vous propose des salons de qualité, des revêtements en cuir de bœuf, en tissu lavable et des hauts sables et des produits à des prix compétitifs. Meublez votre chambre à coucher avec un modèle classique au royal. Pour la salle à manger, nous proposons des modèles uniques à Madagascar en bois massif, en marbre naturel et en verre trempé. Et aussi un large choix pour le bureau. Lefmet vous permet une garantie sur tous les meubles, livraison et installation gratuite. Ny azo ny vaniko laka, ny tanina andrino ny tsara. Ny orinasa Madagascar Evolution Immobilier dia vonona ny mefafapoanao izay mikasa hividy tany. Fitsidihana maimaimpoana, mampandrosaina anao amin'ny fikarakarana ny taratasy rehetra. Koa raha mila fanazavana fanampiny ianao dia antsoy azy ny lahazana 033 21 099 06 na ry 034 14 099 06 22 566 54. Madagascar Évolution Immobilier, un avenir sûr, investir, bâtir pour le futur. Bourrage ndray ty mandreraka be very fotoana fotsiny fantatrao ve fa rokatra amin'ny 3 minitra ny fotoana very amin'ny bourrage mila vahaolana ampiasao ny navigateur lay taratasy 7 isanjato tsy misy bourrage raha taratasy tsotra dia 5 ny bourrage navigateur kosa dia ray ihany ary mitsitsy 7 isanjato amin'ny fandaniana encre stonaire navigateur économisé par la qualité. Crée ton style avec Tur Sergio. J'ai choisi la carte Liberta. Son utilisation a été vraiment simplifiée. Avec la carte Liberta et la consommation de mon camion, je peux faire plus d'économies. C'est tellement pratique, la carte Liberta est maintenant rechargeable avec RTL Monnaie. La carte Liberta de Shell aime vous simplifier la vie. Am I wrong? 'Cause I wanna get it on.
till I die. Am I wrong? Cause I wanna get it on till I die. Get it on till I... Am I wrong? Cause I wanna get it on. Ianao rery ke sisa tsy manana télé eo e? Manana télé tsika. Manana canal? Dia mitovy ny tsy manana ihany zany ianao. Hitan'la le baolina maty voalohany iny a. Ilay iny a, sady mbola misy match raha. Kosa za jery série ka. Vous n'êtes pas agent, vous êtes clandestin. La télé sans canal, ce n'est pas de la télé. Nouveau, sucré, finesse, plaisir. Le nouveau Goutti d'or, saupoudré de sucre, légèrement caramélisé, c'est le rayon de soleil dans votre journée. Goutti d'or, ta pause délicieusement sucrée, à 500 et 200 arrière. Goutti, tous les plaisirs de la vie. Libertalia Music Records, Yes With You, manolotra ho anao. Libertalia Music Festival, ny 28, 29, 30 mai. Midza, Tsiliv, Stéphanie, Jimmy Bezantou, Dansmen, Silo, Mimine, The Dizzy Brains, Tambourgas, Unza, Dedeke, Sax Machine Free Race Car, Banouan, Libertalia Music Records, Carlton, Alia, Yes With You, Libertalia Music Festival, Carlton Park Anous, Amphiturarive. Dia mbola faly mitsidika ny tokantrano indray tomboky lasy tomboka avy amin'izao takarivo izao miarabanao tonga sao tanatin'ny fampalambo ny fahitalavitra Cool TV miaraba manokana ireo mpanaraka izany amin'ny alalan'ny fahitalavitra DSTV any amin'ny faritany Antsiranana. Ny pejin'ny politika avy hatrano isan-tarantsika ny fiarana mitiany ho ity tapidalaka ilay ny filo Era-Jonary Mampiana raha ny zava-misy ankehitriny no jerena raha ny hevitry ny mpandinika politika namanaikina tsy ny motion d'empêchement nataon'ny solombam-bahoaka ny HCC miozongozona hatrany sezan'ny mpitondra. Mbola ratsy kokoa noho ny zavaniseho tamin'ny andron'ny profesora Zafy Albert ny zava-misy ankehitriny hoy kosa ny maître Olala izay isan'ny manaraka akaiky ny raharaha empêchement tamin'ny taona 1970 ny solombam-bahoaka izay mbola miampangatra ny filoham-pirenena ho fototra izao savorovoro izao manoana izany ihany koa ny pahalalana ho ilira zavinjato fanatetiany Erniny Rabary. Raha iverenana ny tantara ifampiatsiana teo amin'ny filoham-pirenena sy ny anteny miram-pirenena no antony olana. Taorin'ny fihaonana tampany teny amin'ny CCI niainga ny resaka faharavana ny anteny miram-pirenena antony nampitrotra ireo solombam-bahoaka. Nandrangaranga ny azy ihany koa ny avy Tsimbazaza ka namerina indray teo ambony latabatra ny tsy fanarahan-dalàna nataon'ny filoham-pirenena. Tonga hatramin'ny fanaovan-tsony ny fanonganana azy. Nambaran'ny filoham-pirenena omaly ihany koa fa mbola tsy nieritreritra ny andrava ny anteny miram-pirenena ny tenany. Fantatrary tsara fa filoham-pirenena dia efa nametraka ho lahara-pameafony ny fihavanam-pirenena. Ary zay zavatra mahagaga satria tafiditra anatin'ilay teneniko hoe tsao forona etsero marina fa tany amin'ny adevitra teny amin'ny fihavanam-pirenena dia nisy ny sosokevitra hoe tokony hofoanana ny antemeram-pirenena fa tsy mbola milaza mihitsy ny filoham-pirenena hoe hofoanana ny antemeram-pirenena ny kely varavety azy. Izy ary zany no mandainga raha ny filazan'ireo solombam-bahoaka teny Tsimbazaza ny talata teo dia efa nisy didim-panjakana fandravana ny anteny miram-pirenena no manina teny Ambotsirohitra ka antony nampietsika azy ireo. Tsy misy mitombona ny fiarovan-tenan'ny filoham-pirenena raha ny fanazavaan'ny pahalalana ho ilira zafinjatovo. Afaka ampitahana amin'ny tamin'ny taona 1977 izay nianjeran'ny filoha Zafy Albert teo amin'ny fitondrana ve ny zava-misy ankehitriny. Maninona kosa amin'izao fotoana izao fa engagé les forces hoe fanandrina izy ireo rotota zay vao hiteny an'izay ny président fa tsy nampiasainy zay fahefan'izay hatramin'izay. Ka za mieritreritra fa hoe fomba fiarovan-teny zay zavatra zay tamin'ny professeur Zafy Albert ange natonga nataony empêchement dia le filazana fa hoe tsy namoaka le décret d'application ny lalàna zay voafidiny antenam-pirenena izy fa varina ho sisy ny fitenin'olona fa hoe tany amin'ny vahoaka nanao an'ilay mandarety.
veriko fa mbola voninahitra fiveriko voninahitra professeur Zafelibert zany hoe tany akaiky vahoaka izy tamin'izany fotoana zany araky filazan'ireo olo reo zany tsy nahateterana io zavatra io fa tamin'ity kosa ao ny haute trahison ao ny filazana fa hoe naniratsira lalam-pandrenana. Mikasika ny fifandraisany eo amin'ny anteny miram-pirenena sy ny filoham-pirenena kosa nilaza ireo solombavambahoaka fa ny fizirizirin'ny filoha Rajoelina tsy nanara-dalàna no anton'izao korontana izao. Fa iny le tery amin'ny CCI vato iny izay nanaovana ny hoe fampihavana pirenena no toa vao maika nanakorotana n'ity firenena ity. Any anie le fipetrany zalahy aloha sy amandingitsika dia tamin'iny zavatra iny amin'izay no nivoaka ny hoe ho arodana daholo ho ravana daholo ny androm-panjakana rehetra akoatra ny président de la république dia teo no nahataitra ny rehetrarehetra ary ny tena hoe nitaintaina ohatran'ny sobaka Kambodrina izy ny fitenena izay satria tena hoe ahoana ary ty resaka ty fampihavanana no atao fandrodanana indray ny takany isy. Mbola manana folo hatramin'ny 12 andro ny HCC amalina ny fiampanganana ny filoham-pirenena napetraka izy ireo omaly hindra ny fanazavana ireo mpahay lalàna hatrany. Miantona ihany koa ny fandraisana fanapahan-kevitra izany hoe tsy misy afa-tsy ny miandry ny fahendren'ny HCC. Marina sady sy ny teboka nambaran'ny solombavambahoaka hiampangana izy ireo ny filoham-pirenena zavatra fanolazainy ny filoham-pirenena Razonarymampianina omaly teboka mbola azo hiadi-kevitra mikasika ny fiampangana ny solombavambahoaka izay tsy maintsy hodin'ny HCC kosa tsy nisy hevitra mafonja nambaran'ny filoham-pirenena fa mahadiso ny solombavambahoaka raha fitinina resaky ny mona sy ny marenina ny an'ny solombavambahoaka sy ny filoham-pirenena reo ny matoa an-datsoratra Enika Jarakotomanantso. Ireto ny fiampangana avy amin'ny solombavambahoaka izay fitinin'izy ireo amin'ny hoe fanitsakitsahana ny lalam-pandrenana amin'ny verimberina sy ny famadihana tanindrazana na haute trahison. Tsy fanajana ny fisaraha-pahefana eo amin'ny mpanatanteraka sy ny mpanao lalàna. Tsy fanajana ny fiampitoana tsy maintsy amoahana hanan-kery ny lalàna. Fitsabahana amin'ny raharaha anatin'ny anteny miram-pirenena. Sakana amin'ny fananganana ny haute cour de justice sy ny CEI. Ary ny antony hafa izay mifandraika amin'ny lalàna toy ny fanitsakitsahana ny lalàna amin'ny feny fifidianana amin'ny tsy fametahana sary sy anarana amin'ny bileta tokana. Ireto kosa ny votoatin'ny teny sy ny lohateny ary ny famakafakany gazety teto-toerana sy tany ivelany momba ny zava-niseho ka nanongana ny député ny filoham-pirenena. Voadidina mpianatra tsy manana fahaiza-manao, matoritory, miana-ana, tsy mahomby, voapanga ho nanitsakitsaka ny lalam-pandrenana, tsy manana fototra politika ary krizy vaovao. Tahaka izao ny navalin'ny filoham-pirenena malagasy ireo rehetrareo, raha raisina ireo teny fototra na mot-clé tamin'izay nambarany, manome antoka ny fianakaviam-be iraisam-pirenena, ny mahazava-dehibe ny fametrahana ny tanotandalàna, ny fanajana ny ambaratonga ara-dalàna sy ny mangarahara tamin'ny fifidianana teny amin'ny anteny miram-pirenena, ny tombotsoa manoka ny député, ny tsy fanekeny hanome 4 ho an'ny député, hampiakatra ny letan'ny solombavambahoaka homendrika ny androm-panjakana demokratika sy maro-toerana ary fampitandremana ho an'ireo izay mety hanararoatra ny zava-misy. Rehefa zoina dia tsy nandiso na nilaza izay heviny momba ny votoatin'ny fiampangan'ny solombavambahoaka ny filoham-pirenena ny 17 Mey teo teny Avoloha. Ny fahitany ny endrika ivelany nisehon'ny fifidianana fanonganana azy teny Tsimbazaza no notsindriny mafy. Ny fanamafisana ny fisian'ny kolokolo teny Tsimbazaza ve izany no fiarovatenan'ny filoham-pirenena manoloana ny fiampangana izay mikasika ny fanitsakitsahana amin'ny verimberina ny lalam-pandrenana sy ny famadihana tanindrazana. Maro ireo solombavambahoaka andra no nahatsapa fa fanambaniana azy ireo fotsiny no nataon'ny filoham-pirenena fa tsy nanisy lanjany na dia iray aza mahakasika ireo fiampangana izay nentin'ny député araka ny proof nasongadin'izy ireo. Mazava aloha fa ady hevitra momba ny taremarika hoe député 20 na 20 nanao soni no nataony ny filoham-pirenena. Toy ny midika izany fa nisan'ireo député izay nifidy ny hanalaza eo amin'ny toeran'ny filohan'ny repoblika no olana mavesa-danja kokoa fa tsy ny votoatin'ny fiampangana izay miresaka fanitsakitsahana lalam-pandrenana sy famadihana tanindrazana. Na inona aloha ambarana inona dia sarotra ny hanarina ny sarin'ny fitondrana Rajoelina eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena taorian'ireny zava-nitranga ireny.
navesatra avokoa ny voambolana nentiny gazety na makafaka ny zavanisy teny Tsimbazaza. Na dia resaka isa aza nefa no iadikevitra dia tsy manana ny maro anisa intsony ny filoham-pirenena ny Tsimbazaza. Inona ary no tanjon'ny filoham-pirenena ka ny ampangany ankolaka ny député ho manao kolikoly sy tsy mahay ny asany tahaka ireny? Ny azo antoka aloha sarotra ny iheverana fa hiverina amin'ny laoniny ny fifandraisan'ny roa tonta. Vaovao mikasika ny fantanterana ny fifidianana ben'ny tanàna kosa indray efa misy endrika fampielezan-kevitra mandeha amin'izao fotoana izao ny avy eo anivon'ny senita ary sy ny fandraisana andraikitra atao amin'ny kandida izay manao izany. Ny fampahafantarana mialoha ny fitsipy-dalao mialoha sy mandritry ny fotoana fampielezan-kevitra nohon'izany senita ny fikarakarana ny fifidianana taorian'ny fahafantarana ny lisitry ny kandida. Tsy mbola misy daty mazava kosa hatreto navoaka ny senita anontana ny bileta tokana sy anaovana ny atsapaka. Fanadidiny Lili Rabiata. Kandida iray amin'ny fifidianana ben'ny tanàna eto Andrenivohitra no nampanatsony senita io arivo io noho ny fanaovana fampielezan-kevitra mialohan'ny fotoana. Raha ny fanazavan'ny senita izay endrika entina ilazana fa kandida ny olona iray dia miendrika fampielezan-kevitra. Fametrahana soratra kandida amin'ny carte de visite no niantsona ity kandida iray ity. Raha ny fanazavana fampahafantarana sy famerenana ireo azo atao sy ny tsy azo atao mialohan'ny fa 12 ny volana Jolay no nataon'ny senita raha ny fanazavan'izy ireo. Mbola isy ny fampiantsona ireo kandida rehetra amin'ny fampahafantarana izany mialohan'io daty io sy mialohan'ny amoahana ny laharandreo kandida ho soratana amin'ny bileta tokana. Ny tena hoe notion juridique an'izany hoe pré-campagne na tenenina zany misy miteniteny an'izany be da be dia averina ihany fa tsy misy notion zay juridiquement, tsy misy zay. Noho izany zany tsisy zavatra hoe azo atao avy hatrany avy aminy hoe am'izay resaka hoe notion zay tsy misy zay hoe pré-campagne fa ny misy kosa araky ny didy amin'ny lalana manan-kery araky ny code électoral zany indrindrindra sy ireo didy amin'ny lalana rehetra mikasika ny fividianana aty dia misy ny famaritana ny atao hoe campagne. Alohan'ny farany volana izao no tokony ho vitan'ny OVEC ny atsapaka tsirairay isaky ny distrika ahafantarana ny laharandreo kandida ao anaty bileta tokana. Tsy misy daty mazava kosa hatreto ho an'ny atsapaka ataon'ny senita. Miankina amin'ny fandaminana ireo kandida mbola manao fitaranany amin'ny senita sy ny fampahafantarana omena ireo kandida ofisialy no anatanterahana izany. Olo amin'izay vaovaon'ny politika izay hatrany fanazavana hoentin'ny solombam-bahoaka Philobert Milavonjy, filohan'ny komite ad hoc anisana ny fanonganana ny filoham-pirenena sy ny filohan'ny vondrona parlemantera irakisika no izantsika ny fampalam-baovao amin'ny Tiariva ity nandany sy ny kolikoly ary nanamafy fananaradalana ny fifidianana nataon'ny solombam-bahoaka mikasika ny fangatana fanonganana ny filoham-pirenena ny filohan'ny komision ad hoc nandinika izany nanamafy sy nanome ny antsipiriany tamin'ny tsy fanarahana ny lalam-panorenana ihany koa ny solombam-bahoaka etsakilany izay arao ny andindiny notateriny izy Rakotondrina. Manoloana ny nambaran'ny filoham-pirenena amin'ny fisian'ny kolikoly tena anivon'ny anteny miram-pirenena tamin'ny fifidianana ilay fangatahana fanonganana azy. Nitsipaka izany ireo solombam-bahoaka isan'ny mpikambana ao amin'ilay komite ad hoc. Voaja avokoa ny fepetra rehetra tamin'ny fanatotosana iny fifidianana iny raha nambaran'izy ireo. Araka ny efa voalazany namana sy ny zavatra hita ary efa fantatry ny mpanao gazety rehetra dia misy ny fanitsakitsahana na fanolanana ny lalam-panorenana izay atao ny filoham-pirenena. Ka izany anefa dia zon'ny solombam-bahoaka tanteraka no mijoro satria ao anatin'ny fahefany no omeny lalam-panorenana azy no mametraka an'izay fiampiangana izay raha ohatra ka manao an'izany ny filoham-pirenena. Ka izany angamba no nahatonga ireny zavatra natao ireny ary tsy natao fotsiny ihany araka ny voalaza hoe araka ny fitiavan-tena ny solombam-bahoaka izany fa fitsinjovana amin'ity firenena ity satria raha ny filoham-pirenena izay nanao fianianana teo mason'ny vahoaka rehetra na eto an-toerana na any ivelany teo anatrehan'ny lanitra tsy ny tany fa hiaro sy hitandrina toy ny anak'Andriamaso ny lalam-panorenana no manitsakitsaka izany dia heverina fa fitondrana tsy mety satria raha ny lohany matsatso dia heverina fa tsy ahomby no tsy ahita vokatsoa amin'izany vahoaka malagasy ka heverinay amasolom-bavahoakanay izay nifidiny vahoaka eran'i Madagasikara ary nomeny lalam-panorenana alalana hampiasa izany
dia izany natonga ny solom-bavam-bahoaka zany ny raha hevitra ny ray feo satria afaka mamaky teny tsara ny zavatra voalaza ny lalam-pandroenana, afaka mandinika tsara ny toe-javatra misy sy hita eto amin'ny firenena, dia nanapa-kevitra zany fa nanohany aniny requête de mise en accusation des séances ny filoham-pirenena. Ho afaka anao ka zahay aloha hatreto raha ohatra ka zavatra tsy nodinihina na zavatra ivelany ty lalam-panorenana ty no nataonay solom-bavam-bahoaka dia ho mety mieritreritra anatin'ny ray segondra zay hoe raha ohatra ka tsy mitombona ty fa zahay hatramin'izao dia matoky zay voalaza ny ty lalam-panorenana ty dia tsy mba mieritreritra na ray segondra kory hoe tsy ahitanay fombiazana ty hatramin'izao fa matoky tanteraka zahay satria ny HCC dia mazava ho azy amin'ny haute cour constitutionnelle zay dia natao izy no hiady tanteraka ny fanajana ny ty lalam-panorenana ty ka zay zavatra nataon'ny solom-bavam-bahoaka zany dia anisany manaja sy manaraka tanteraka ny lalam-panorenana ka tsy mbola nieritreritra na mieritreritra n'izany zahay fa matoky ny fitsaranavo momba ny lalam-panorenana fa hanao atsakany sy andavany miasa sy andraikitra nakinina aminy mifanaraka amin'ity lalam-panorenana ty ary ny vahoaka malagasy iray manontolo no vavolombelony zay na nataon'ny solom-bavam-bahoaka na natao ny fitsaranavo momba lalam-panorenana hafa ny zavatra hiampangana ny filoham-pirenena resaka katikaty no lazainy fa alahelo ny solom-bavam-bahoaka fa izy moa any amin'ny fitsaranavo momba lalam-panorenana no tsara farany amin'ity requête ty dia manana zo koa izy moa zany mbola hamaly an'io requête io any asangamba any no hamaliany an'ity fiampangana ty fa raha ny resaka navoaka sy natao ny hoen'ny vahoaka malagasy dia tsy misy akory fandanana na filazany ny fahamarinana na tsy fahamarinana ty fiampangana ty aminay ny tsy filazana izany dia fanekena sahady fa maropototra ny fiampangana araka ny volany ny zokibe député Marany Arisy raha ohatra ka any amin'ny tany tena manaja ny demokrasia na ireny isam-bato reny dia tokony hampieritreritra tokony hahatonga ny filoham-pirenena hametra-pialana satria anao eo am-perinasa anao misy solom-bavam-bahoaka milaza manohana anao fa ahoana rehefa tonga ny latsabato efatra no hitanao ny sasany mahita raiky amby roapolo am'zato zany tokony milaza sahady fa tokony hampieritreritra ary tokony hametra-pialana ampahendrena raha ohatra ka tena tia anty tandrazana ity zany filoham-pirenena fa tsy hanaraka n'izay lazainy ireo zay pila ranodrano no manakaiky azy fa hoe tsy marina zao tsy marina zao fa tsy lazainy tena marina sy zany fanolana ny lalam-panorenana zay raha mahita zany matetika rehefa misy ny latsabato eny amin'ny antenimieram-pirenena dia voaresaka matetika amin'ny resaka kolikoly ao anatin'izay latsabato zay io ane mitovy amin'ny fifidianana rehetra zay resy amin'ny fifidianana amin'ny alalan'ny latsabato dia tsy maintsy manakolazaina foana zany na milaza hoe nangala-bato ny olona na milaza hoe nisy kolikoly fa raha ny tena marina ny solom-bavam-bahoaka zay mifidy sy nanohana aniny mise en accusation ny filoham-pirenena iny dia solom-bavam-bahoaka resy lahatra tanteraka fa misy ny fanitsakitsahana ny lampanorenana nataon'ny filoham-pirenena fa raha resaka vola no nanaovana an'izany safidy zany dia ataoko angamba samy manana ny antoko sy ny groupe de parti na groupe politika misy azy ireo solom-bavam-bahoaka reo dia ataoko angamba samby mifatoran'izay fa ny fahasapany solom-bavam-bahoaka zany fa dia tena mihoapefy mihoatra ny tokony hatao ny filoham-pirenena nahatonga azy ny ray saina ny ray hevitra hoe toanana ty requête zay apetraka ity amin'ny antenimieram-pirenena ity io ny resaka vola zay lazaina mety nisy fa ataoko angamba tsy zahay solom-bavam-bahoaka reto no anam-bola hanome anay solom-bavam-bahoaka fa ny fanjakana ny mpitondra mieritreritra hoe anao an'izany na nanao an'izany mba hiarovany an'izay hoe tsy hahatonga solom-bavam-bahoaka hahafeno ny roa ampahatelo eo amin'ny latsabato zany
nanao loafana ny rehetrarehetra satria ny tenanay miatrika anareo eto dia anisan'ny filohan'ny commission ad hoc nanao an'izany ny président niarakisika zao no rapporteur atao anatin'izany fa natany amin'ny travaux de commission dia fa ezaka be ny fandresen-dahatra tao na mipomba na tsy pomba natao amin'ny science plénière zay ny afara tamin'ireny latsabato reny dia nafana ny ady hevitra ary fomba ny antenimera-pirenena tsy maintsy misy ny fifandirana eo amin'ny samy solom-bavamboaka amin'ny tsy fitovian-kevitra ka zany zavatra zany raha ohatra ka nisy avy aty amin'ireo raiky amby 20 zay ny safidy dia ataoko angamba tsy hoatran'ireny ny fipetrany toegara fa ny mpitondra moa no nanao zay ho afany ka rehefa hita fa tsy tafavoaka tamin'izay izy dia manakolazaina hoe 80 ane misy atao sy ny sisa nefa raha tena nanaraka tsara ny rehetra dia anisan'ny tonga teo ane ny ministre ny communication niatrika anisan'ny tonga teo ny mpanao gazety rehetrarehetra na ny samy manana ny pomba azy io rehetrarehetra io tako angamba miharihary ny fifidianana zay natao ny latsabato zay natao. Namerina nanipika ireo teboka lehibe izay anton'ny fangatahana fanonganana ny filoham-pirenena ity ihany koa ireo solotena ireo androany. Isan'ireo rafi-pitsarana tokony ho natsangana ny ACJ tao anatin'ny herintaona nanaovana ny fianianan'ny filoham-pirenena araka ny voalazan'ny 17 amin'ny lalam-pandrenana. Efa lany tena nivony antenimera-pirenena ary efa nankatavin'ny ACC izany lalàna izany saingy tsy mbola tafatsangana izany hatreto. Teo ihany koa ny fanendrena Prime Ministre roa tamin'ny fomba roa samihafa nefa lalam-pandrenana iray ihany. Tianay zany no mampatsiahy ny vahoaka malagasy ny amin'ny mahakasika amin'ny andininy fahavalo amby efapolo amin'ny lalam-pandrenenantsika ity zany. Eo mantsy no ahitantsika hoe rehefa handray miasa ny filoham-pirenena dia tsy maintsy manao fianianana. Ary zay zany tianay ampatsahivina aketo. Zao zany fianianana ataon'ny président de la République rehefa handray miasa izy. Vakiny mihitsy amizay zany mazava tsara amin'ny mpanara-baovao rehetra. Eo anatrehan'Andriamanitra Andriananahary sy ny firenena ary ny vahoaka mianena aho fa hanatanteraka antsakany sy andavana ary ampahamarinana ny andraikitry lehibe mahafolohan'ny firenena malagasy aho. Mianina aho fa hampiasa ny fahefana natolotrahy ary hanokana ny heriko rehetra hiarovana sy hanamafisana ny firaisam-pirenena sy ny zon'olombelona. Mianina aho fa hanaja sy hitandrina toy ny anakan-diamaso ny lalam-panorenana sy ny lalam-panjakana hikatsaka hatrany ny soa ho an'ny vahoaka malagasy tsy ankanavaka. Manomboko ny andro anaovana ny fianianana zany ny fiampitoagna iasan'ny filohan'ny repoblika. Araka izay zany dia hoe manolana ny lalam-panorenana sy lalam-panjakana zany ny filohan'ny repoblika ankehitriny. Ary zay zany no antony lehibe fiampangana azy ary ho amarinay misy kokoa rehefa aveo andininy sala amin'ny ahoana amin'ity lalam-panorenana ity moa zany no voaolana. Manolana lalam-panorenana mariny ve ny filohan'ny repoblika ankehitriny. Raha mijery atsika amin'ny lalam-panorenana atsika amin'ny andininy faha 17 mazava ny voasoratra ao dia hoe tokony tafatsangana agnatin'ny 12 volana aorina ny fandraisan'ny filohan'ny repoblika ny asany ny haute cour de justice na ny fitsarana avo. Raha tsy diso angamba ny fitadidy tsika fitadidy vahoaka malagasy everiny fa efa mihoatra lavitry ny 12 volana no nandraisan'ny filohan'ny repoblika maha président de repoblika azy. Voaolana zany io andininy faha 17 io. Ary eto zany dia tsara
asiagna fagnazavagna misimisy io resaka fanolana ity lalam-panorenagna ity ny mariny dia tokony ho rafitry haute cour de justice io na ny fitsaragna avo zany no tompony fahefagna hitsarany io raharaha io zany fa saingy zao araka ny voalaza amin'ny andininy fahafito ambinipolo amby zato ihany ary mahagaganay misy mpahalalagna mitondra fagnazavagna amin'ny televiziona ka mandiso ny fahalalagna tokony hazony vahoaka malagasy misy mpahalalagna milaza fa hoe inona moa ny andianany solombavam-bahoaka manatitra an'ity fitoriana ty na fangatahagna ity agny amin'ny fitsaragna avy momba ny lalam-panorenagna satria fandikagna lalam-panorenagna zany no iampangagna amin'ny filoha raha ny fanazavan'ireo mpahay lalàna na notaninay androany tokony ho 12 andro raha ely indrindra tsy tokony ohatra izay ny feam-potoana andinian'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ilay fitarainana fangatahana fanonganana amin'ny filoham-pirenena ny ACCS ireo mpikambana sivy ao anatiny izay antoka manontolo no avy ny firenena malagasy ao anatin'izay feam-potoana izay Vaovao ny fahasalamana kosa indray fitarainana maro no voaranay eto amin'ny sampana fampahalam-baovao ny fahita lavitra Cool TV mialohan'ny nanomboan'ny fampahalam-baovao tamin'ny ity hariva ity avy amin'ireo marary eny anivon'ny hôpitalim-panjakana HIRA ao amin'ny sampana vonjy-taitra na urgence fantatra falokona amin'izao alina izao ity sampana mpandray marary vonjy-taitra ity ka mampenimenina ireo marary ireo no ny fofona mahery amin'ny loko hoentina mantanteraka izany araka ny fanazavana azo avy eny an-toerana hatrany izy mpitondra fanjakana ambony andalo eny an-toerana raha mpitsoka antan'izao fandokoana maika ny eo anivon'ny sampana urgence izao. Fa lafim-baovao kosa indray izatsika ny fampahalam-baovao mpianatra misy 120 tamin'ny mpiofana ho mpitsara 50 no nialandarana vokatry ny fanaramaso tamin'ny resaka kolikoly nandritry ny 7 taona tsy mijanona ao amin'ny fananana idirana ho mpiofana mpitsara ihany ny fisian'ny kolikoly raha ny fanazavany avy eo anivon'ny Bianco efa mirotsy kelikely amin'ny fanavaozan'io ny fianarana ambony eto Madagasikara amin'izao fotoan'izao fanadiny Lilitra Piata. Nanomboka tamin'ny taom-pianarana 12 sy 12 sy 12 sy 12 ndroso tamin'ny fanavaozana izany hoe fanaraha-maso ny fampianarana amin'ny fiofanana ho mpitsara ny Bianco sy ny sekoly ambony mampiofana ho mpitsara. Mpianatra 12 amin'ireo 50 niofana no nahita ny tsy fanaran-dalàna miendrika kolikoly nandritra ny fotoana nianarany. Mandidina ny 9 tapitrisa ariary hatramin'ny 12 tapitrisa ariary ny vola tsolitra aloha raha ny fanadihadiana nataonay fitaraina ny mpianatra amin'ny faninana ihany koa ny hoe tsy fantatra mazava fa misy hatrany ny anarana fianakaviana olona manam-pahefana sy olona ambony eto amin'ny firenena amin'ny karazana fifaninanam-panjakana tahaka ireny. Efa miditra amin'ny fanaraha-maso ny fanadihana natao mandritry ny taom-pianarana ny eo anivon'ny Bianco. Misy fanovozana natao tao amin'ny taon'ny sekoly fanofana ho mpitsara mikasika fizotrany fampianarana dia misy fanadinana izay natao tena nelanela ny taom-pianarana ireo fanadinana izay natao tao nelanela taom-pianarana io zany no nahitana fa misy mpianatra sasasasany izay tsy manana n'ilay fari-pahaizana tena takiana aminy mba ahafahany mahavita ny fianarana tao amin'ny sekoly dia izay fanamboarana zay zany natao dia niteraka an'izay le hoe nisy siva natao ary nisy mpianatra vitsivitsy izay voatery nameritaona. Mpianatra ho mpitsara miisa 7 amin'ny filière financière, administrative et judiciaire no navoaka ny fampianarana fampiofana ho mpitsara io maraina io izany hoe ady elokady tsotra raharaha arabola ary ny ady amin'ny fanjakana no iasany ireto mpitsara vao nivoaka ireto. Efa misokatra ihany koa ny fisoratana anarana amin'ny fidirana manaraka. Promotion fanamby izay navoakanay androandro io zany dia misy 70 izy ireo, 12 izy ireo tanam-boalohany misy zany ny mivoroaka, misy ny redouble ny scolarité dia ny totaliny farany zany dia 70. Ny filière financière no tsy nietsika fa ny filière judiciaire sy administrative no misy tsy feno zany izay anton'izay. Io vokatry le fanovana teo amin'ny rafitry ny sekoly teo amin'le réforme nentina nikarakarana fampidirana ny mpianatra ho tsara. Izay no nahatonga an'le fianarana zay
tena mendrika tokoa zany a navoakanay. Mandinina ny 10 isa taona ny mpitsara mahita fianarana eto Madagasikara mbola mivangongo amin'ny tanàn-dehibe amin'ny ankapobeny ireo mpitsara ireo. Ny olana amin'ny falaviran'ny toerana sy ny tsy fisian'ny fotodrafitrasa matetika no antony tsy andehanan'ireo mpianatra mpitsara miparitaka amin'ny faritra sasany manerana ny nosy. Ankoatra ny tsy fandriam-pahalemana sy ny korotana eo amin'ny lafin'ny politika ny fahalafosan'ny saram-pitaterana no isan'ny sakana tsy mampiroborobo ny fizahantany eto Madagasikara ny hevitry ny mpandraharaha eo amin'ity sehatra ity antony tsy mbola vitsy ny kompania fitaterana misehatra eto amintsika ary mbola ratsy laza ihany koa ny kompania fitaterana Air Madagasikara. Fanadidina. Ho an'ny teratany frantsay iray avy ao Paris izay manana teti-bola €10,000 anaovana fizahantany, ny sarany tapakila amin'ny fiaramanidina dia efa malany io vola io raha toa izy ka misafidy ny ho aty Madagasikara. Raha toa kosa nefa izy ka misafidy ny ho an'ny Amerika na Azia, efa mahavita amin'ny sarany fiantranony amin'ny trano fandraisam-bahiny kitana 5 mandritry ny herinandro sy ny sarany tapakila amin'ny fiaramanidina andehanana izany. Mbola manam'izany ny olana politika izay mampatahotra ny mpizahatany, tsy ampy ihany koa ny fampahafantarana ny Madagasikara ny ivelany raha ny hevitry ity teratany vahiny iray ity. Les problèmes politiques qui font un petit peu peur aux touristes, peut-être aussi les problèmes d'Air Madagascar. Le coût du billet qui est assez élevé, hein, donc il faut compter peut-être 1 000 € minimum pour un billet Paris-Tana, donc c'est assez élevé. Et il n'y a pas assez d'investissement publicitaire aussi à l'extérieur, de dynamisme publicitaire à l'extérieur pour inciter les touristes à venir. Donc tout ça fait qu'il manque de touristes. On devrait en avoir plus et il manque de touristes à Madagascar. Sy ny eto Madagasikara eny efa no ahitana sarany lafo amin'ny tapakilan'ny fiaramanidina fa ny amin'ireo nosy hafa eto amin'ny ranomasimbe indiana ihany koa. Ny tsy fahampiany ny kompania mpitaterana bakabaka sy ny tsy fatokisan'ny mpanjifa ny Air Madagasikara no anton'izany raha ny hevitry ny mpandraharaha iray. Akaty Madagasikara nge zao tsy zava-tsy kompania anankitelo miaraka amin'ny kompania nationale atsika dia anankitelo manao long courrier makaty Madagasikara dia mety zay ny samy malafo anazy any amin'ireo firenena hafa misy tena kompania fitaterana bakabaka maro be mihitsy makany dia afaka mba mampidina ny tarifany zareo. Indraindray koa nefa no le fiovaovana matetika amin'ny Air Madagasikara dia alohan'ny olona sasany mandray kompania hafa. Vaomaly sidina anatiny miazo any Mahajanga sy Toliara tokony ny ainga maraina tamin'ny 9 ora no tsy tafaly raha tsy hariva tamin'ny 5 ora. Mba hatrarana ny mpizahatany vahiny hatramin'ny 3 hetsy izay fanamby tratrarina amin'ity taona 2024 ity araka izany. Ny fanenany sy sarandalana amin'ny fiaramanidina io no vahaolana maika indrindra rosin'ny mpikambana amin'ny flankevim-pitatana ny Air Madagascar. Taxe sur les billets d'avion ou les droits de visa s'impose aujourd'hui avec une réelle urgence. Cette taxe aussi nous permettra de rivaliser avec d'autres pays aux atouts comparables aux nôtres et qui captent aussi beaucoup plus de clients car beaucoup plus présents sur tous les médias et en toute occasion. Tato anatin'ny efa bolana voalohany tamin'ity taona 2024 ity, nahatratra 5,7 alina ny mpizahatany tonga nitsidika any Madagasikara. Nanomboka androany ary tsy mifarana raha tsy amin'ny 17 ny volana meo avy izao ny ITM na ny International Tourism Fair andiany faha-4 ao amin'ny Carleton Nanosy izay hanomezana sehatra ny mpandraharaha eo amin'ny fizahantany. Lafo mavafa tanteraka kosa indray mety misy fandraisany amin'ny fananganana ilay fitsarana manokana isana ny raharaha Andramena ny fanozongozona fitondram-panjakana raha ny kabarany Prime Ministra androany tsy mbola fantatra kosa na rahovina no andalany amin'ny antena miram-pirenena ny volavolan-dalàna mikasika izany etsy ankilany isan'ny alolalany ity rafitra ity ny samy finna ary nanambara fa efa manana taratasy maro atolotra izany rafitra izany mikasika ny famotsim-bola amin'ny alalany fandrana sokosoky ny Andramena. Efa manana atotan-taratasy maromaro mikasika ny famotsim-bola izay mifandray mivantana amin'ny fanoranana Bois de Rose ny sampandraharaha miady amin'ny famotsim-bola na ny samifinina raha nambaran'ny tale général ny androany. Ny samifinina izay alolalana ny chaîne spéciale amin'izay fanaovana fanadihadiana mikasika ny fanoranana Bois de Rose izay. Ny samifinina moa zany dia aty aloha ny raha-pitsarana foana no iasany ka mazava ho azy zany fa anisan'ny makasitraka sy miandro ny fisiny zany scène spéciale zany zay satria misy dia misy ny atotan-taratasy mahakasika ny fanaovana raharaha na Andramena izay miandrasana ny fananganana an'izy io ka
ka rehefa tafapetraka le izy dia arahaba soa arahaba tsara afahanay manolotra zany andreo atota taratasy ao aminay mahakasika ny fampitsiam-bola manodidina ny andramena. Raha tsy ahivina, efa fantatra ireo andrafitra ity sainy spesialina ity izay ahitana filoha iray, mpanolo-tsaina roa ary assesseur technicienne avy amin'ny ministera tontolo iainana. Izy ireo izay andraikitra ny fitsarana ny Rara Bois de Rose. Itsakilan'izay, nanambara kosa ny Prime Ministre lehibe ny gouvernement androany fa mety misy fifandraisany amin'ny fananganana ity rafi-pitsarana ity ny fanozongozonana fitondram-panjakana amin'izao fotoana izao. Satria miady amin'ny kolokolo isika dia ho apetraka tsy hoela ny chaîne spéciale miady amin'ny fanondramana tsokosoko ny andramena na ny Bois de Rose. Io zavatra io dia tsy mahafaly ny sasany ary maro. Raha izay ny hanomezantsiny ny fitondram-panjakana ka tsy mahafaly ny sasany ka hanozogozonana ny filoham-pirenena izay ilan'ny vahoaka amin'ny fifidianana ara-dalàna. Na tena nambara ny fahavononany mikasika ny fananganana ity rafitra ity aza nefa ny Prime Ministre. Hatreto mbola baraingo ny fananganana izany. Tsy mbola fantatra na rahoviana na rahoviana no hodiny eny Tsimbazaza ny volavolan-dalàna mikasika izany. Ny raharaha rehetra eny an-toerana izay mbola miantona avokoa no ilay fitoriana fanonganana ny filoham-pirenena. Fiainam-piarahamonina fandaniana isa-tokantrano tsy sepotra ny tokantrano malagasy ary inona mbola ho sepotra mihoatra izao afaka iray volana sy tapany fotoana izay voalaza fa ampiarana ny vidiny tena izy eto amintsika maro ny fepetra tokony horaisin'ny fanjakana analefahana ny fiatraikany izany raha ny fanazavana ny Baitokarena iray ary eny andindiny miaraka amin'ny Michel Ranarjon. Sakafo an'io tady amina rahampitso izay amin'ny akabeny mahafeny akamaroany ny fiainana isa-tokantrano amin'izao fotoana izao. Nanahitana fidinany aza ny vidim-bary tato anatin'ny iray volana ny entana ilaina amin'ny andavanandro tahaka ny menaka sy ny siramamy indray no nahitana fiakarany herinandro lasa izay. Raha toa ka ray hetsy ariary ny gony siramamy teo aloha, tafakatra ray alina sy ray hetsy ariary izany amin'izao. Niakatra 500 ariary ihany koa ny litatry ny menaka, raha toa ka 507 ariary izany teo aloha, tafakatra 500 sy 5 ariary izany amin'izao. Sempotra ny tokantrano ary mihoatra lavitra noho izao rehefa miatra ny vidiny tena izy ka mila tsy ho zaka ny isa-tokantrano intsony. Soaro zavatra misy ety amintsika fa mainka fa miakatra vidy fiainana so mainka atao dia problème be izany. Tsy azo itovana nefa ny fampiarana ny vidiny tena izy ny volana jolay ho avy izao. 3 ny fepetra tokony horaisin'ny fanjakana itina nanefahana ny fiatraikan'izany amin'ny vahoaka raha nambara ny Baitokarena iray. Ka eo anatrehan'izay zany ny fanjakana dia tsy maintsy manao mandray mesure d'accompagnement. Voalohany amin'izany zany dia misy ao anatin'ny fotoana fohy fampiakarana aingana ny fahefa-mividy malagasy arak'izay azo atao amin'ny alalan'ny fanaovana ireo atsotsika hoe investissement public isan-karazany. Azo ny fanjakana atao koa no mampitombo aingana ny vokatra aty anatiny indrindra fa ho an'ny PPN. Fahatelo manarak'izay ihany koa dia azo atao tsara mihitsy ihany koa no hoe manatsara ny fotodrafitrafitra misy eto Madagasikara toy ny lalana zany ahafahana mampivezivezy ny vokatra ka ahafahana zany mampiena ihany koa an'ireny fitomboka. Hatreto raha ny fanazavana azo teny amin'ny ministera ny varotra tsy hisy ny fepetra manokana ho raisina manoloana ny mety ho fiakaran'ny vidin'entana eny an-tsena. Ny foaram-pefy eo amin'ny vidin'entana kosa no araha-maso akaiky raha ny fanazavany tompon'andraikitra. Vaovao sosialy kosa indray vehivavy valo hetsy isan'andro no tonga afatim-bolana raha intotanisa avy anivo ny Waterred mbola henatra amin'ny fiarahamonina malagasy ny firesahana ny fatim-bolana maro ny fiatraikany tsy firesahana izany raha ny fanazavana ny tompon'andraikitra eo anivo ny Waterred fitiovana mandritry ny fatim-bolana io no loha-hevitra hoentin'ny Waterred anamarihana ny 27 Mey andro iraisam-pirenena ho an'ny fidiovana mandritry ny fatim-bolana na ny journée de la gestion de l'hygiène menstruelle fanadihadiny Michel Ranarjon. Atsasa mahery ny olombelona eto an-tany no vehivavy raha toa ka valo hetsy isan'andro amin'izany no tonga afatim-bolana raha ny statistika ny Waterred. Manomboka amin'ny 12 taona ny vehivavy matetika no tonga ny fatim-bolana voalohany. Hatreto raha ny eto Madagasikara manokana mbola mipetraka olana ary voasikajy ho fady ny firesahana izany fatim-bolana izany eo amin'ny fiarahamonina. Menatra tsy samy teny azany fa menatra amin'ny olona ohatr'izao. Menatra ko. Tsy masamy teny azany aman'olona menatra. Ie menatra. Raha tsy tokony tenena zany, tsy tokony tenena amin'olona.
izay sakana sianatra izay indrindra no ezahany ho atao de sorona eny amin'ny fiarahamonina antony anaovan'izy ireo ny fampahafantarana androany ny mety ho vokadratsiny tsy firesahana ny fadi-bolana ny andro ny 20 Mey izay andro iraisam-pirenena ho an'ny fitiovana mandritra ny fadi-bolana. Tito anty zany isika eto Madagasikara no irotsaka andray anjara amin'ny fanaovana fanentanana sy fanamariana manokana ny andro. Amin'ny tito anty ho eto Madagasikara dia ny tanjontsika dia amaky ny resaka anao vaky-batsilana. Ny lohahevitra moa zany dia hoe ndeha ho resahana ny fadim-bolana mba tsy hananana olana. Dia satria zavatra vaovao ilay izy dia ny tanjonay aloha dia miresaka sy mivohy manodidina ny hoe fa inona moa ny olana, inona ny zavatra azo atao, inona ny zava-misy eto amin'ny fiarahamonina. Ohatra antsika hijery hoe fa inona ke ilay vokatra tsy mivantana zany raha ohatra tsy miresaka an'izy ity tsika. Dia ilay niresahana teo hoe rehefa menatra ilay ankizy any an-tsekoly dia lasa tsy mandeha any am-pianarana izy mazava ho azy dia lasa miena zany ny fahavitriana any am-pianarana dia lasa tsy afa-panadinana izy satria hoe fieritreretana zany dia hoe zavatra tsy normal ilay fadim-bolana, lasa matahotra izy lasa menatra izy dia miena dia lasa miala any an-tsekoly mihitsy. Ohatra zany raha atao amin'ny ankapobeny ny vokatra tsy mivantana raha ohatra tsy resahantsika mihitsy ity fadim-bolana ity. Arak'izany misy ny vokadratsiny tsy firesahana izany. Ny 20 ny volana Mey moa izay voasafidy noho izany manome saritsariny hoe 20 andro ny tambeziny ny fadi-bolana ho an'ny vehivavy sy ny volana Mey izay volana fahadimy amin'ny taona izay manome saritsariny ihany koa ny faharetany fadi-bolan'ny vehivavy eo amin'ny 5 andro eo. Eo amin'ny vaovany fahasalaman'izay hatrano mandripaka ny aretina tazomoka any amin'ny faritra atsimon'i Madagasikara tato anatin'ny iray volana izao efa 100 no maty hatramin'izy nanomboan'ny ity taona ity. Izay raha ny fanazavana azo avy amin'ny tompon'andraikitra any an-toerana tsy miasa saraka ny tokony ho izy ny 70% ny ilay misy odi-moka tokony arovana amin'ny tazomoka. Fanadetiny Ernina Rabary. Tsy mitovy amin'ny trangana tazo fahita hatramin'izay fa mahery vaika kokoa ary mahafaty olona maro any atsimony aretina tazomoka ankehitriny. Balano anarana iantson'ireo olona avy any amin'iny faritra iny azy ankehitriny. Lasiba hatramin'izany ny zaza latsaky ny 5 taona sy ny be antitra raha ny fanazavana azo hatrany. Manampitrotraka izany ihany koa ny fisian'ny olana amin'ny tsy fahampitsakafo any an-toerana. Anisan'ny marefo ny olona vokatry ny kere dia tsy manana hery fiarovana firy zany dia izay ny mahamora maty ny olona amin'izao fotoana izao ary tena betsaka tokoa ny maty amin'izao fotoana izao. Misy an'ireo opération na moustiquaire natao tany. Izy io zany misy olona tena mampiasa tokoa fa izao misy ataon'olona mifaritra sasany izay misy renirano zany ataony fanihifana trondro izy ireny dia ny statistique ny olona mpizara lay zany dia hoe mandeha an'ilay izao ny voazara fa en fait tsy ataony ireo tokony ampiasana azy izy ireo fa ataon'olona fanihifana sy zavatra hafa ny anaovany azy. Ankoatr'izay tsy fahampian'ny fanafody izay tsy ampy ny fanentanana ny olona ampiasa lay ho hatrany ireo zanaky ny faritra atsimo ireo. Ampiasain'ny olona amin'ny fanararaotona sy ny fiarovana ny vola isan-karazany amin'ny moka ny lay zarain'ny ministera. Fa amin'izao zany izy misy endrika hafahafa ary tena manera-tany ny faritra rehetra atsimo rehetra iny zany dia anisan'ny voa daholo ary maro ny maty fa indrindra ireo olona ataontsika hoe marefo toy ny zaza latsaky ny 5 taona, latsaky ny 10 taona sy ireo be antitra zany ary maro ny maty amin'izao tsika miteny zao. Ho an'ny ao amin'ny distrikan'ny Beroro ohatra efa mandidina ny 500 ireo olona voan'ny tazomoka. Tsy maharaka ihany koa ny fanafody avy amin'ny ministera ny fahasalamana sy ireo malala-tanana na dia misy aza ny tobi-pahasalamana raisana azy ireo. Olana ihany koa ny resaka fombafomba amin'ny tsy fanatonana dokotera raha ny fanazavana ny solombam-bahoaka avy any an-toerana. Zao tena nirongatra be ilay izy moa zany be moka be zany ny faritriny dia misy ihany ny tazo fa tamin'ity zany ohatra ny hoe tena ny ana hery vaika zany le aretina amin'ny tamin'ity ary efa nisy fanafody efa indrony tonga zay tany nentin'ny médecin inspecteur dia amin'izao fotoana zao ohatra ny tsy maharaka zany le fanafody ka raha resaka pilule fotsiny zany dia tsy mahatindro tsony an'le aretina raha araky ny tenen'ireo dokotera ireo fa tsindrona mihitsy zany vao hita hoe atindry an'le aretina ka izay zany nanaovana antso amin'ny ministera ny fahasalamana sy amin'ny fitondram-panjakana amonjy aingana anaparitaka amin'ny malaky ny fanafody. Ny taona 2024 nilazana avy eo anivon'ny ministera ny fahasalamana fa efa latsaky ny 500 ny olona matin'ny aretina tazomoka eto Madagasikara. Miverina indray zany ankehitriny androany ihany koa no andro iraisam-pirenena ho an'ny tazomoka.
Ny fanomezan-danja zany asa madinika izay atao ampamarinana ka mahavelona andeha ho eny amin'ny faritra antezana voandresika amin'ity androany ity ny asan'ny Rakoto Mamonjy Léon mpanao kiraro eny an-toerana no entina aminao tanatin'ity fanadihadiana manaraka ity ny famoronana sy ny fanamboarana kiraro no nentina namelomana ny fianakaviany eny ambin'ny 10 taona lasa izay fanadihadiana. Asa madinika latabatra roa ny fitaovana ampiasana lehibe sy lafo vidy indrindra ampiasain'ireto mpanao kiraro reto. Lanjaina amin'ny marina dia ampidirina amin'ny arivo mpanao kiraro fantatry ny be sy ny maro eto amin'ny faritra andrefana voany izy mandidina ny valo eo ny mpanamboatra kiraro eto isan'andro 300 ariary hatramin'ny 2,000 ariary eo ny fanamboarana kiraro. Mipiditra 7,000 ariary farafahakeliny isan'andro naharitra tamin'ity asa ity Léon ary tsy mieritreritra ny ala amin'izany. Arakaraka zavatra ataonao ihany zany, efa tsara zavatra ataonao dia mahavoly ianao. Efa tsara zany zavatra ataonao dia arakaraka izay ihany mampahazola anao. Fa efa ratsy zavatra ataonao tsisy olona manatona eo amin'ny arakaraka zavatra ataonao zany. Nisy lafitsarana ho azy ireo ny firoboroboan'ny kiraro sinoa. Maro ireo avy mividy izany no tonga eo manamafy ny kirarony. Toy ny asa sy rehetra ihany mila fianarana ity asa iray ity. Ankoatra ny fanamboarana, mamorona kiraro ihany koa izy ireo araka ny commande voaray. Le matériel zany tena lafo loatra amin'izao. Zany zany tsy matavavoaka ny kiraro gasy fa tokony eo tavavoaka ara-dalàna fa eo le matériel lafo be. Dia lasa mampiantoka dia rehetra anange zao mahay création mihitsy e. Afaka mamorona mihitsy zay fa tsy afaka mamorona amin'izao satria lafo le matériel. Fitana zaona mpanjifa maro no kalitaon'ny asa vita na fanamboarana na famorona na kiraro. Tsara sy mateza ny kiraro rehefa vita eto. Tena tsara ka sady mora reny zareo fanaovana kiraro. Mateza be. Za zao eto foana mandresa kiraro rehefa simba ny kiraronay. Ny asa eto zany tsara sady maharitra ary mahatamana mihitsy manao an'le asa eo satria mahay mikajy tsara izy. Misokatra amin'ny 9 maraina ary amin'ny 9 arivo izy reto eto. Asa tanana iray voahaja ny asan'izy telo ireto ary ajain'ny mpanjifa ihany koa. Vaovany fanatanjahantena manodidina ny $2 miliara ny volan'iditra nandritra ny fiadiana ny tompon-daka maneran-tany eo amin'ny lalao baolina kitra tany Brezila farany teo. Ny fandraisana anjara ny mpiara-miombonantoka mandritra ireo lalao ireo nanjakan'ny kolikoly teo anivon'ny FIFA na ny federasiona iraisam-pirenen'ny baolina kitra. Olona 770 izay ahitana tompon'andraikitra 7 eo amin'ny FIFA no voaroroy amin'izany raharaha izany fanadihadiana eo amin'ny sarin'ny France 24. Kolikoly avy lenta no nitranga teo anivon'ny FIFA hoy ny minisitry ny fitsarana Amerikanina. Voninahana foana izany ny fitsarana, fanararaota-pahefana no ambarany fa nataon'ireo mpitondra nandritra ny taona maro. Mitetina manodidina ny $500 tapitrisa ny tsolotra raitsin'ireo tompon'andraikitra ambony eo anivon'ny FIFA. Itsakilan'izay, manana tahiry eo amin'ny $1.5 miliara ny FIFA amin'izao fotoana izao. Avy amin'ny kolikoly ireo teti-bola ireo voapo fa nisy ny fanodikodonam-bola tao amin'ny FIFA tompon'andraikitra 400 nefa voasambotra hatreto. Ireo izay tafiditra tamin'ny fikarakarana ny kongresin'ny FIFA sy ny fifidianana ny filohany ahina mpiamatra ny fifidianana izay tokony taterahana rapitsy ity resaka kolikoly eo anivon'ny FIFA ity. Nanamafy Michel Platini, filohan'ny UEFA, fa mila arivo vaovao ny FIFA miombon-kevitra amin'izany maro anisy ary mitaky ny fanemorana ny datin'ny kongresy. Nolavin'ny FIFA nefa izany sosikevitra izany. Ho taterahana rapitsy ihany ny fifidianana araka ny tapaka. Vokiana mafy Sepp Blatter, filohan'ny FIFA amin'ny tirara momba ny kolikoly ity. Isan'ireo vaovao misongadina tao anatin'ny 420 izany. Raha tsy kokoa no ny zava-nisy tamin'ny taona 2019 ny zava-misy ankehitriny, tsy misy mitombina ny fiarovany tenan'ny filoham-pirenena raha ny fanazavany pahalalana ho ilira zava-tsatovo androany. Efa manana taratasy maromaro mikasika ny famotsim-bola izay mifandray mivantana amin'ny fandranana andramena ny samifina raha nambara ny tale jeneraliny tamin'ny tianio ity lafo ny 5 azo any Madagasikara raha ampitahaina amin'ny nosy hafa ty amin'ny ranomasimbe indiana
manampitrotraka izany ny olana amin'ny tsy fandriam-pahalemana sy ny lazaratsy ny Madagasikara ny ivelany amin'ny resaka politika raha nambarany Matianina eo amin'izay tontolo ny fizahantany izay ary anjatony mahery no fantatra fa matiny tazomoka tany Atsimo tato anatin'ny 5 volana farany dia izay ihany koa no entina mamarina ny fampahalamba tamin'ny tian'io ity sorny ianao niaraka tamin'ny hatramin'ny farany fotoananao indray raha mpitsy tahaka izao veloma toloko. Vitre, le spécialiste de la menuiserie en aluminium, des volets roulants, des vitres et des rideaux métalliques. Tinella. Aza makany akafitsony, tongava malaky eo amin'ny magasin Baolay. Crée ton style avec Tur Sergio. Sharp, idéalement vôtre. Idéalement vôtre. Fampalalamba vao ny rahanao tamin'ny Soka Vitre, Baolay, bijouterie Tur Sergio, magasin Sharp tsara lalàna.